Miarabantsika rehetra manjoy ny fahita lavitra Kolo TV amin'izao fotoana izao. Niteraka resabe ny anivon'ny fiarahamonina hatramin'izay nitolotra ome ny jirama sy ny vidin-jiro. Mikasika izay indrindra no entsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Saika eto an-drenivohitra no arenesana fitarainana maro indrindra ny mikasika ny fahatapahan-jiro lavarendy. Inona marina ny fototry ny olana. Aiza avy ireo toerana lasibatra izany. Tahaka ny ahoana ny kalitaon'ny tolotra omeny jirama ny mpanjifa, manoloana ny fiakarany vidin-jiro izay nanomboka tamin'ity taona ity, taorian'ny fiakarana 7,500 ny volana Jolay 2017. Inona nahatonga io fiakarana io? Iza avy no voakasika izany? Ahoana ny fisehony? Ahoana ny fiatraikany ho an'ny mpanjifa? Ary inona ny vahaolana arosony eo anivon'ny jirama manoloana izany? Ny valindreo rehetra ireo no andeha arahintsika. Manasa anao anaraka izany hatramin'ny farany. Orinasa mpanjakana iray isan'ny mahazo tsikera-betsaka indrindra manerana ny nosy ny jirama. Fitokonana etsero, fandoroana birao-jirama maro, fitarainana avy amin'ny mpanjifa sy ny maro hafa. 7 volana teo eo izay no nanoloana ny tale jeneralin'ny jirama, mbola mipetraka hatreto ireo olana samihafa nampitaraina ny vahoaka. Ny fiakaran'ny vidin-jiro sy ny fahatapahan-jiro lavareny no misongadina amin'izany. Janoary 2024. Ny fiakaran'ny vidin-jiro avy hatrany no tonga ao an-tsainy maro nanomboka ny fiandohan'ity taona ity. Izany hoe niatra nanomboka amin'ny faktura mitomboka janoary 2024. 7,500 amin'ny ankapobeny io fiakarana io. Mihoatra izay anefa raha jerena ny fampiasan'ny tsirairay, izany hoe miankina amin'ny fampiasan'ny tokantrano tsirairay sy ny orinasa tsirairay ny herinaratra amin'ny fiakarany. Ho an'ny mpanjifa tsotra ao anatin'ny basse tension, mampiasa jiro tsy mihoatra ny 3 kW, sy tsy mampiasa mihoatra ny 50 ka hatramin'ny 80 kWh isam-bolana. Tsy niova ny vidiny tranche voalohany ary mijanona ho 220 ariary no anjifainany 1 kWh. Hiakatra kosa ny vidiny apahany faharoa na ny deuxième tranche, izany hoe raha toka jifaina 4,700 ariary ny 1 kWh ny taona 2024 teo ao amin'ny zone tarifaire voalohany, na ho any Antananarivo sy ny manodidina, Toamasina sy ny manodidina, Fianarantsoa sy ny manodidina izay faritra mahazo vokatra avy amin'ny centrale hydroélectrique, niakatra ho 4,700 ariary izany nanomboka ny fiandohan'ity volana janoary ity. Ahitana izany ity ohatra iray ity. Tia tarif 14 ty olo ity le lazaiko teo ny puissance ny tanjaka tsy mihoatra ny 3,2 izy eto. Io olo io dia nandany ny fandaniana ataony 38 kWh. Tsinjara roa io 25 première tranche 13 deuxième tranche. Raha tamin'ilay facture teo aloha zany izy dia tia ny vidiny alohany 14 706 satria ny vidiny miatra tamin'izay dia 141 ty première tranche ty. Zao ny vidiny alohany eto tsy misy ninina miova eto fa tsy le vidiny amin'ilay tranche faharoa ny miova sy fiovana. Tranche voalohany tsisy fiovana daholo ny frais fixe dia lasa nihoatra kely 384 izy. Le fisondrotana le 384 io vokatra le atao amin'ilay deuxième tranche iny. Fa ny première tranche le voalohany ty tsisy miova 141 ariary ihany. Ho an'ny mpanjifa tsotra, ahitana io fiakarana io avokoa ny zone tarifaire rehetra. Zone tarifaire 1 bis ohatra izay sara ny miatra ao amin'ny maratsetra, lasa 700 ariary ny 1 kWh ankehitriny raha toka 7,700 ariary teo aloha. Zone tarifaire 2, vokatra avy amin'ny centrale lehibe mandeha amin'ny fuel, tarifa toliara sy majanga niakatra ho 7,700 ariary raha toka jifaina 7,700 ariary ny taona 2024. Ary zone tarifaire 3 izay mandeha amin'ny gazole na ny faritra misy ny hydroélectrique kely sy ireo misy centrale thermique no jifaina 7,700 teo aloha ary lasa 7,700 ariary. Raha fehezina mahery ny 30 ariary isaky ny 1 kWh io fiakarana io ho an'ny mpanjifa tsotra. Tamin'ny taloha zao zay nandoa teo amin'ny 150 000 teo, 150 000 francs. Dia amin'izao nefa 250 000. Nefa tsy mitombo ve ny zavatra nampiasaina? Zavatra fampiasaina isan'andro, andavanandro foana, mitovy foana.
mety ohatrina zao ny jirona aloha matamata amity 2 francs. Raha ampitana tamin'ny iray volana mety hoe niakatra ve? Ia, niakatra. Ça 1,800,000 tsy haiko tagntagny izy fa niakatra nare izy. Fa ny fiovana somary lehibe ho an'ny mpanjifa manana tanjaka mihoatra ny 3 kilowatt mampiasa an'le jiro amin'ny filana ao an-trano teo aloha izy io raha nisy mizara roa tranche voalohany 3 kilowattheure ny voalohany dia mihoatra an'izay no fizarana faharoa zany fa amin'izao fotoana izao izy io ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina, Toamasina sy ny manodidina, Fianarantsoa sy ny manodidina, Antsirabe sy ny manodidina dia tranche tokana ihany. Dia le tranche tokana io le vidin'le tranche teo aloha zany natao vidin'le tranche voalohany io. Zay zany ny zavatra fiovana somary lehibe. Raha ohatra 391 kilowattheure ny fandanian'le olona io, zay ny ohatra azoko raisina ato. Zany hoe manana fandaniana isam-bolana izy 391 kilowattheure, tarif 16 izy. Dia tamin'ilay mbola nisy mizara tranche anankiroa teo aloha izy dia ny vidin'izay 391 kilowattheure an'izay miaraka amin'ny pitsopitsony rehetrarehetra dia 167 281. Fa rehefa amin'le vidiny niakatra zao ny vola voalohany 189 721. Zany hoe misy fisondrotana eo amin'ny 7,740 ariary ny facture ray zay. Ty zao le sokajy tarif 16. Ty le tarif 16 ty teo aloha mitsinjara anankiroa première tranche 130 kWh dia ny ambony deuxième tranche. Teo aloha zany izy 205 ariary les première tranche les 130 dia 370 ariary les 411 ambony. Fa amin'le facture volana janoary 2024 izy na ity dia ity vidin'ity avokoa ny miasa aminy. Amin'io hatr'io mahery ny 2 alina ariary isam-bolana no teo aloha no alohan'ny mpanjifa tsotra voalaza eo 2 alina ariary izay manakaiky ny vidin'ny vary gasy 10 kilao. Vidin'ny jiro mitomboka foana. Mitombo ve fa ny ela? Mitombo foana rehefa na misy facture tonga na tsisy facture tonga dia mitombo foana. Efa hatramin'izay moa zany efa fantatra foana. Voalohany aloha le tokony hoe mba mivaina amin'izay zany le tena mba facture tena hoe mba marina facture tokony omena ohatra hoe facture tsy mitombotombo ho azy amin'ny fotsiny. Zay tena hoe mba tokony mba lany zay fahefan'ny zay lany mpanjifa zany tokony hoe iny tena hoe hoefaina efa tsy hoe na maty ary ny jiro dia mitomboka foana ny facture zay fotsiny angamba no mety hoe hitako hoe sarotsarotsa kely. Raha ny fanazavany teo anivon'ny Jirama nisy ny fampiresana tamin'ireo mpanjifa lehibe na mampiasa moyen tension na ny haute tension industrielle na tsy. Taorin'izay no nisy ny fifanarahana ary namoahana ny taiakaran'ny vidin-jiro manerana ny nosy. Inona no nahatonga io fiakaran'io? Raha atao bangitokana, ny toerana misy ny Jirama tao anatin'ny taona maro sy ankehitriny no niteraka izany. Voalohany, goavana ny fatiantoka ity orinasa mpanjakana ity. Eo amin'ny 10,000 eo ny hividianan'ny orinasa Jirama herinaratra amin'ny mpamatsy herinaratra ary 500 ariary amin'ny ankabeny no amarotana azy. Izany hoe mandina ny 500 ariary isaky ny 1 kilowattheure ny fatiantoky ny Jirama. Ray faingo 2 miliara kilowattheure no amidin'ny Jirama isan'ny taona manerana ny nosy. Noho izany mahatratratra amin'ny 900 miliara ariary isan'ny taona ny fatiantoka amin'ny alalan'ny famarotana sy fanjifana herinaratra. Ankoatr'io, very noho ny firongatry ny fangalaran-jiro avokoa ny 20 ny herinaratra ny Jirama hoy ny tompon'andraikitra. Ireo rehetr'ireo no isany mahatonga ny fidanganany drosa. Amintsika miteny zao eo amin'ny firy mihoatra ny arivo lavitra ariary fatiantoka amin'ny savovina ny Jirama. Aza diny 4 arivo lavitra mitoebola mpanjakana anatin'ny herintaona. Hitanareo amin'izany zany hoe aizy mahatonga hoe zay manjo rehetrarehetra ny Jirama avy hatrany dia misy fiantraikany amin'ny vatana amin'ny toe-karem-pirenena amin'ny ankapobeny. Manaraka ny fiakaran'ny vidim-pianana ary voasoratra anatin'ny lalàna miahatra eto Madagasikara ny fanavaozana ny tarifa ampiarina isan-taona raha ny fanazavana hatrany. Fa Éthiopie, je le rappelle, si on trouve les mix énergétiques, 90% hydraulique en Éthiopie et en plus ils subventionnent. Enfin, nous, à Madagascar, on subventionne pour la survie de la Jirama. Donc, la Dzere Nazani, Smensiakata, Isanton Nazani, Vidi. Ari, Amtseif Konareo, Zetsmafatata, la Dzere Nandalana, it Madagascar.
eto Madagasikara ny réglementation dia tokony atao indroa isan-taona tokony jerena ny tarifan'ny électricité sy ny jiro. Révision normalement c'est avril et octobre. D'accord? Avril et octobre. Depuis 2007, tsara nampiakarana tsara nampiakary tsara jerena io. Tamin'ny 2007 zany efa najanona io. Pourtant raha tena économique no resako raha jerena tokony minimum miakatra amin'ny taux d'inflation zany ny vidin'jiro. Mandoa ampany amin'ny fatiantoka miopapany ny mpanjifa amin'ny fampiakarana ny vidinjiro. Mandoa ampany amin'izany ihany koa ny fanjakana amin'ny alalan'ny fanampiana voalaza anatin'ny teti-bolam-panjakana, saingy araka ny fanapa-kevitra mpitondra na eny isan-taona izany nanomboka ity taona 2024 ity, io fanampiana na subvention avy amin'ny fanjakana io. Nanomboka ity taona ity, araka ny LFI 2024, mitentina 57 miliara ariary ny subvention omeny fanjakana, iena 10 miliara ariary isan-taona izany ary vinavinaina tsy hisy intsony afaka 3 taona. Ho an'ny miasa amin'ny alalan'ny fampiasana jiro toa ny salon de coiffure, fanaovana soudure, salle de jeu sy ny maro hafa, goavana ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vidinjiro. Eto 67 hektara no miasy Rakoto Mahafalinjaka mitantana cybercafé iray, misokatra ora 10 isan'andro, manomboka ny maraina ka hatramin'ny hariva, miankina tanteraka amin'ny herinaratra ny fidiram-bolany. Manomboka amin'ity fiakarany ity anefa amin'ny tombony vola mivoaka, fitombony izay miatraika mivantana amin'ny fiodonan'ny orinasa. Raha ny anay zao ny premier tranche eo amin'ny farany revo mihoatra ny 130 kWh ny premier tranche anay zany 130 kWh dia ny anay nefa ny deuxième tranche tsy maintsy hoe mihoatra an'izay zany mahazo deuxième tranche izy. Deuxième tranche efa en moyenne zany efa miakatra deuxième tranche 440 kWh eo. Dia zay 448 kWh zay ny vidin'ny kilowattheure ray 370 ariary. Dia zay mahatonga izy hoe lasa ambony be lasa any amin'ny 200 000 ariary any ny facture anay. Ka raha mbola ampiakarina indray ny deuxième tranche dia mety hoe lasa any amin'ny 300 000 ariary na 400 000 ariary mihitsy zany mety ho vidin'ny jironay isam-bolana. Dia ao anatin'izay mety hikatona mihitsy angamba ny orinasa raha izany no mitohy, satria tena lasa sahirana be mihitsy amin'ny lasa sahirana be zany amin'ny fampidirana vola. Dia nozay mahatonga anay hoe raha ohatra hoe miakatra le vidin'ny jiro dia le hoe lasa mampiakatra ny vidina connexion koa zay lasa mazava ho azy, satria tsy maintsy manenjika an'izay vidin'ny jiro lasa any amin'ny jiro zay le vidiny le volan'ny orinasa, dia tsy maintsy hoe mety hampiakatra vidina connexion koa zay. Dia rehefa miakatra ny vidina connexion dia lasa misafidy amin'izay le olona hoe tsy lasa mialafo be izany, dia lasa tsy makato amin'ny orinasa intsony izy dia mety ho very client be dia be zany zay. Ankoatra ny vidinjiro manokana, mbola misy pitsopitso maro ny vola miala amin'ny mpampiasa compteur iray. Ty prime fixe ty eto dia mifandraika amin'le tanjaka fandriana ato. Ty zany zao le total bidiny ty 10 593 ty tsy inona akory fa ty 3210 ariary par kilowatt nampitombotsika an'le 3,30 kilowatt dia mahazo an'ity. Le amin'le tarif 14 na 2,2 no tanjaka fandriany na 1,1 tanjaka fandriany dia tsy nakanay izy an'iny le prime fixe iny 0 ariary foana iny. Zay no mahatonga anay hoe manomboka 3 kilowatt miakatra dia andoavany an'ity prime fixe ty. Ty nitapahantsika mihitsy ty hoe sous total jirama. Hatreto amin'ity sous total jirama ty ny vola miditra amin'ny kitapom-bolan'ny jirama. Ity le sous total manaraka ty ao ny miditra ho an'ny commune, reto anankiroa reto miditra ho an'ny commune. Ity anankiray ty alefa ho any amin'ny agence de développement pour l'électrification rurale. Ty anankiray ty makany amin'ny commune anadiovana ty ho an'ny rano moa zany, dia ty ny TVA makany amin'ny kitapom-bolan'ny ministèran'ny fitantanam-bola. Zay zany mahatonga andreo. Dia ity taxe communale sur taxe communale ity farany betsaka amin'izy io 10% ny reto montant de consommation reto. Ity fonds national pour l'électricité ity 1,25% ny reto consommation reto. Ity TVA ty ohatran'ny TVA rehetra 20% an'le zavatra rehetrarehetra ireto. Araka ny nambaran'ny mpahay-toekarena nanaovana fanadihadiana, maro ny teboka tsy mazava amin'ity fampiakaran-jiro ity.
Oktobra novambra tamin'ny herintaona iny vao nidina mividina solika vidiny jirama. Taloha manko mividy solika vidiny jirama mihoatra eo amin'ny 12 hatramin'ny 15 isan-jato amin'ny vidina solika ary amin'ny papizara zany hoe solima tsy moa fa total galana sy ny karazany. Zay zany aloha le fipetrany. Ny zavatra anankiray nefa adin'ny jirama manazava dia zao. Ny coût contrat d'énergie menalelana entre 180 et 1122 ariary un kilowattheure. Satria azadiny zao fa ny sehatra tsy miakina zany zao mivarotra ny jiro amin'ny jirama. Tokony manome fanazavana jirama hoe ahoana no entre 180 à 1122 ariary ny kilowattheure. Maninona misy elalelany be ohatran'izany ny contrat zareo. Contrat ny jirama am'le varotra herinaratra ny amin'ny mihitsy ny tsy miady. Fa io tsy resahan'ny jirama mihitsy io lazainy fa mpanjifa mpangalatra jiro ery ny problemany. De ny prix de location en centrale. Ny prix de location en centrale menalelana mora indrindra 16 333 ariary ka hatramin'ny 57 750 ariary ny kilowattheure isam-bolana. Asay vao meny fanazavana mitokana ame fanazavana ny jirama. Ahoana ny isin'izany contrat zany? Hoe ahoana ny contrat mora indrindra 16 333 ariary ny kilowattheure isam-bolana ary ahoana ny lafo 57 750 ariary kilowattheure isam-bolana. Mikasika ny énergie classement ny reo firenena zay mampiasa herinaratra amin'ny énergie renouvelable zany amin'ny angovo ahodina amin'ny rano amin'ny rivotra sy amin'ny masoandro. Eto tsika dia jerevy tsara fa ny Ethiopie dia ny 3.7 isan-jato ny angovo ampiasain'ny Ethiopiana dia angovo azo ahodina avokoa na énergie renouvelable imo zany dia jerevy tsara le izy 4188 mégawatts ny herinaratra famokarana herinaratra misy any amin'ny Éthiopie. Ny Afrique du Sud 4064 mégawatts. Tsy ho tantsako ny ambiny fa tonga dia jerevintsika hoe Madagascar 175 mégawatts. Nefitsika dia manana 7800 mégawatts ny angovo azo avosiny amin'ny avy amin'ny rano tokony ampiasaitsika. Dia eo le mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fa maninona ary ny tsy ampiasaina? Misy vahaolana ve tokony hoentina? Dia raha misy naninona ny tsy tokony ho atao? Teboka faharoa mampitaraina ny mpanjifa sy tsy mbola voavaritra eto ny vatam-panjiro. Tao anatin'ny taona maro ny aina tanaty délestage amin'ny vahoaka malagasy. Délestage na vatam-panjiro fantatra meloa ateraky ny tsy fampiny famokarana herinaratra. Raha toka ny ato izany nandritry ny fotoana maharitra. Vatam-panjiro amin'ny endriny hafa indray no miseho manerana nosy fa indrindra ho any eto Antananarivo ankehitriny. Amin'ny ankapobeny ho any eto Antananarivo, mizara telo ny sokajy fampiasana jiro, manomboka amin'ny 5 ora sy sasany ka hatramin'ny 7 ora maraina ny pointe minuit. Izany hoe misy saingy mbola vitsy ny filan'ny olona herinaratra amin'ny fotoana io. Mbola mihaino io filan'ny mpanjifa io manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 3 ora hariva. Miakatra ny tany manomboka amin'ny 5 ora hariva ary ny amin'ny 9 ora sy sasany ka hatramin'ny 7 ora hariva no ambony indrindra ny tany fampiasana jiro eto amintsika. Miverina midiny izany ny alina ka hatramin'ny fiposahan'ny masoandro. Matetika amin'ny fotoana pointe maxi na fotoana tena fampiasan'olona jiro io no mirongatra ny vatam-panjiro, saingy datoato saika amin'ny ora fiasana no misy izay vatam-panjay ary miteraka fatiantoka ho an'ireo asa miankina amin'ny fandehanany herinaratra. Nandritra ny nanaovana cyber zay aloha misy tapaka foana ny jiro isan'andro tsy maintsy tapaka foana ny jiro. Noho izany zany ny tolotra amen'ny jirama tsy dia mahafa-po loatra.
satria ianao matoa ianao manangana orinasa hoe anaovana cyber zany mitady vola fa tsy hoe anary vola sanatrian'izany dia nefa le izy tapaka foana isan'andro dia manary vola foana zany ny orinasa ao anatin'izay. Ny anay zao raha ny consommation ana jiramana fotsiny a ny isam-bolana eo amin'ny 200 000 ariary eo ny vidin'ny jiro fotsiny ny atao aminay isam-bolana amin'izao. Dia noho izany raha ohatra hoe tapaka ny jiro indray mandeha isan'andro tsy maintsy tapaka foana, misy ao anatin'ny adiny iray tapaka foana ny jiro, dia ao anatin'ny adiny iray izay ny anay raha 20 ny ray minitra, raha calculena amin'ny akapobeany zany raha 20 ny ray minitra, raha 30 minitra zany tapaka foana ny jiro efa manary eo amin'ny 209 isaky ny machine anankiray zay. Nefa machine anay ato misy anankifolo satria zany efa 2,100 zany ao anatin'ny ray andro efa very. Nefa 2,100 zay raha atao fa 10 andro fotsiny efa 2,100 zay zany efa hitany be zany zay ao anatin'le fidiram-bolana efa zay mandoka raha mampiasa sotro zany ao anatin'le izy. Ny connexion tsy maintsy hoe mbola aloha koa. Zay zany mahatonga izy manasa manary vola be zany ny orinasa ao anatin'le izy. Toerana maro eto Andrenivohitra no voakasika izay. Itosy tanàna iray anjadiny fahatapahan-jiro lavareny, fitokonana, fampiakaram-peo, fidinana an-dalambe no anehoan'ny mponina ny fahatezerany. Maharitra ora maro ny fahatapahan-jiro eto raha ny fanazavana. 3 taona zay nivarotako teto. Dia le fahatapahan-jiro zany eto tena nanjaka be mihitsy dia rary ny apasika be masoandro ny grevy. Satria tsy mahazaka an'le anona ry zareo. Tato ato izy aloha tamin'le kotrokotrokorana iny izay nitapaka naharitra na madinindroa. Dia izay izy aloha zao ohatrany mba niato kely indray fa teo taloloha tany tena isan'andro izay zao friziterako roa simba daholo. Mitebitebitsaina aloha voalohany indrindra. Fa tapaka ny jiro tonga no departy avy hatrany. Satria ohatra hoe fandriampahalemana. Tamin'ny taona 17 teo indimy farafahakeliny sy ny fidinana an-dalambe nataony mponina Itosy sy ny manodidina. Etsi-bahoaka noho ny fahatapahan-jiro naharitra ora maro. Toy ny tranga ny 7 ny volana febroary 17 nisy olona tsy nahazaka ny fahatapahan-jiro. Zany hoe tsy resako aloha ny délestage fa ny zavatra tena nisy teo aminay teo dia ty fil tapaka eo anenana poto anankiroa ty izay efa matetika mihitsy ny fahatapahana saingy tsisy londry zareo kabla vaovao le izy fa ny eo ihany natoy. Fitaovana simba no isany miteraka io tsy fahafana misitraka herinaratra araka ny tokony ho izy io iny teo anivon'ny jirama. Hatreto tsy mbola nisy vahaolana maharitra ho an'ireo toerana voakasika indrindra ireo. Ny matapaka ny jiro ny Itosy dia resaka saturation zany ny akabeazana. Saturation izay tsy mifanaraka amin'ny tena hoe mpanjifa ny jirama fa be da be zany ny olona mampiasa jiro nefa tsy mandoto jiro ao anatin'izay. Zany hoe misy halatra jiro ihany zany ny ao anatiny ao zany raha ohatra ka zay no azo ilazana azy. Satria zany raha olona zato no eretreretina hampiasa ny trano jiro anankiray tsy zay nefa ny ao dia saturé les transformateurs sepitra tsy mahazaka ny tokony hoentiny intsony non tsy mahazaka intsony ny charge misy ao dia lasa réagira ny protection. Inona moa ny protection fa ny disjoncteur réagira tapaka le disjoncteur dia iny le averiny dia zay vao mandeha indray ny jiro. Alatra jiro, alatra câble, alatra compteur, fambolekazo lehibe amin'ny toerana tsy tokony hisy azy sy ny maro hafa. Gabraraka tanteraka ity sehatra ity eto Madagasikara, mijano ho vonjy tavan'andro ankilany ny fanamboarana ny simba hatramin'izay. Fa raha ataontsika hoe ny maintenance tena hoe préventive zany tena tokony ho atao dia efa tany amin'ny 2004 tany zany no tena misy an'izay zavatra zay 2004. Fa ny taty aoriana zany diso koa tsika raha ohatra ka ilaza hoe tena tsy nisy mihitsy satria mba nisy kely ihany ezaka zay nataony jirama nandritra an'izay fotoan'izay fa tsy maharaka ny tena hoe angezan'le tambazotra zany izay fa zavatra hoe vonjy
tavanandro zany no tena natao zany hoe raha bangotsika zany le izy amina teny fo zany hoe eo amin'ny 50% eo zany no tena reraka le ny tena vomafy zany eo amin'ny 50% eo izay efa andalana ny fanatsarana zavatra manahirana koa zany ty anankiray ty de hoe ny tsy fisiany réglementation technique zany izay mifehy ny jiro eto Madagasikara zany bon miankaviana moa tompon'andraikitra zany mba anao an'izay zavatra zay mba hisy zay zavatra zay mba samy atsapany tsirairay hoe zao ny azo atao zao ny tsy azo atao ao anatin'le izy tsy JIRAMA no manao an'izay fa misy andraikitr'olona hafa zany manao an'izay de raha zay ny vita zany dia afaka manao ny asany koa zany ny tribunal zany ao anatin'le izy afaka atao ny fampitory ao anatin'le izy ao anatin'io sehatra io fa zao zany tsisy fefy zay zavatra zay zany fa samy manao zay saim-patany zany le tetikasa vatsian'ireo mpamatsy vola toy ny BAD amin'ny alalan'ny tetikasa New Deal sy ny banky iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny PAGOZ no heverina nampy amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra fanavaozana sy fanampiana herinaratra raha ny fanazavana. Ity taona 2024 ity no nolazainy teo anivon'ny JIRAMA anarenan'ireo lesoka miteraka faratsiany tolotra omeny JIRAMA ireo. Ka niezaka ataon'ny JIRAMA dia hoe ahoana no ampidina ny vidin'io zany hoe zay mahatonga anay manao le hybridation hitanareo ngambana amin'ny gazety hoe manao appel d'offre pour hybridation des sites en région ahatonga le utilisation des carburants midina zany eto Madagasikara fa misy solaire ary afainganay koa ireny fanaovana barrage madinidinika reny dia ahafahana mamonjy satria fantatsika tsara fa reny grand barrage reny tsy ho vita alohan'ny 5 taona donc atao ny fomba rehetra na hybridation zany na hanafangana ny petit barrage ampidina ny coût de production akely ny carburant na huile lourde zany na gasoil amin'ny production nay manarak'izay misy le fahaverezana nareo tsara mantsy ireny resana amin'ny gazety foana hoe ka zay misy le projet PAGOZ zao irana banque mondiale zay ahafahanay amin'ny tytanty mamaha ny ankamaroan'ny problème misy eto Antananarivo sy amin'ny grande ville hoe ireny fahatapahana reny matetika tokony misy miena zany misy fiainana rehefa vita le fametrahana reny fitaovana miaraka amin'ny banque mondiale PAGOZ. Raha izay no nambarany teo anivon'ny JIRAMA antony hafa mihitsy no mahatonga ny olana eo amin'ny orinasa mpanjakana ity hoy ny pahay toe-karenana anontanina. Ankoatry ny olana ara-teknika, olana ara-pitantanana, olana ara-politika ny fototry ny fatiantoka eo amin'ny orinasa JIRAMA tsy ahafahana mampivoatra ny tolotra samihafa omena amin'ny mpanjifa raha ny fanazavana. Sabe zao atao hoe efa andehony volo B2 hoe hydroélectricité io investissement prévu zany à peu près 500 millions de dollars fa io ne mbola discussion nay BAD mbola tsisy lohatsisy vodiny banque européenne d'investissement sy ny banque africaine de développement zany tokony baheurany io fa mbola tsisy lohatsisy vodiny io ny tena marina eny de zao nisy appel d'offre zany soi-disant natao tamin'ny taona 2024 de manome à peu près en hydroélectricité les appels d'offres zany appel à manifestation d'intérêt angamba ny tena filaza koa zay 1,825 millions de dollars zany no ataontsika hoe concerné amin'io de miampy amin'io misy 25 millions de dollars io le projet énergie renouvelable le atao any Ambatolampy au total zany 1,850 millions de dollars bon de rehefa mandehandeha ny ivelany any zareo de milaza fa misy projet na centrale hydroélectrique na 1,950 millions de dollars amin'ny tytaonty de énergie renouvelable 306 millions de dollars eo de ny ligne de transmission ozy sy ny réseau interconnecté eo amin'ny 636 millions eo total zay rehetrarehetra zay 2,901 millions de dollars ny enjeu zany en fait ny enjeu un secteur énergie zany atsoatsy eo amin'ny 4,800 millions de dollars eo zay le zany le lalao bon zany rehetrarehetra zany tokony objectif an'izany de hoe ahoana ny ampiainan'le vidiny jiro aty amin'ny mpanjifa fa ohatra ny tao tsiraran'le mpitondra le vidiny jiro aty amin'ny mpanjifa ministry ny énergie amin'izao fotoana sananambara
apabe maso fa noho ny fisian'le hoe fiololora am'izay zany zao ny ampiasaitsika eto Antananarivo a de miaina ozy amin'ny atsasany ny vidiny jiro ahoana mora miaina amin'ny atsasany a tsisy répercussion io aty amin'ny mpanjifa tokony miaina koa le zany zao vola alohan'ny mpanjifa ko ministry ny énergie zao manambara an'izany apabe maso fa mikarany eto an-toerana fanomezana sehatra ny fikarohana ahafahana miala amin'ny fanjifana avy amin'ny sehatra tsy miankina ny vahaolana lavitrezaka tokony rosoana ho ihatra ny baitoekarena zavatra tsy azavaina amin'ny olona koa ne de zao e ny investisseur amin'ny énergie zany amena avantage PDB am'izao fotoana zay tsy amena ny industrie hafa hoe ny exemption amin'ny droit de douane sy TVA taxe sur la valeur ajoutée tsy mandohan'ireo zany le orinasa rehefa manao importation na équipement réduction de 50% ny impôt sur le revenu sur l'investissement atao amin'ny resaky énergie io de en plus misy réforme koa zany atao atoato amin'ny resaka disposition législative réglementaire amin'ny électricité fanontaniana apetrako fa manina moa tsy toanana koa ny teratany malagasy mba hiasa ao anatin'io sehatra io e tsisy teratany malagasy any eo e vahiny avokoa no mameno sehatra ao ny olana lehibe ne marché mondial efa fatapatatra hoe hitombo 10 fois consommation en minerai rapitso am'izao fotoana zany efa miakatra fa mbola ho 10 fois am'izay io rapitso bon ny dikan'izay zany hoe na tiana na tsy tiana hiakatra zany ny vidina minerai rehefa kelikely eo nidiny izy teo fa manomboka miakatra izy zao bon fa maninona moa tsika tsy midévelopper ho any resaka recherche eto Madagasikara afahantsika mahazo fahaleovan-tena amin'ny resaka énergie fa maninona tsika mieritreritra hividy produit fini pratiquement zany raha politika amin'ny fanjakana ankehitriny 5 milliards de dollars ho any ho lanitsika amin'ny resaka produit fini 5 milliards de dollars ozy mivazaha zay c'est pas rien Madagasikara tokony milaza ankehitriny fa nahita réserve approuvée de 23 milliards de mètres cubes de gaz alekekekeny sakara misy plus de 3 milliards efa mihoatra lavitra be an'izay mino fa lavitra be an'izay de réserve charbon sako ohatran'izay koa ny resaka hoe hydroélectrique sy ny éolienne ohatra ahoana moa tsika no mieritreritra amin'ny fanjakana hividy fitaovana efa vita avy any ivelany nefa ny akoriny anaovana ny anaovana ny éolienne sy ny solaire ny avy eto Madagasikara miainga hoe minerai composé an'iny zany avy eto raha manantsika quasiment l'équivalent de 5 milliards de dollars sy 4 milliards 8 zany ane de dollars afaka boriboritsika 5 milliards de dollars 5 milliards de dollars zany ny enjeu amin'ny resaka secteur énergie manina tsy développena ny recherche misy hatreto aloha endrasany maro ny fanatanterahana ireo fampanantenana no meny mpitantana ny jirama ireo amin'ny fanatsarana ny tolotra ny jirama no manjifa ny 700 solika miditra eto Madagasikara antony nahafana nijery indray ny fifanarana tamin'ireo mpamaty solika hatreo ihany koa ny fandaharana amin'ny tian'ity ankasitrainy ianao nanaraka izany hatramin'ny farany azonao ataony mijery ity fandaharana ity ao amin'ny trankala tv.cool.mg azonao atao ihany koa ny maneho ny hevitra ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny manaraka indray veloma toko